Mbola tsara tsika jiaby. Ganagana mina godra zany volaninareo boka avaratra any. Ah ganagana mina godra. Godra zany manko aminay a Mahajanga. Aminanareo avaratra any ndraiky hoe ganagana mina potaka. Fa aminanay ganagana mina godra pory. Azonareo pory zany. Azonareo pory zany. Azonareo vahoaka malagasy a Madagascar any. Anareo vahoaka malagasy a Madagascar any pory reo. Anareo efa tsy avotra pory reo. Zahay andafy aty, zahay tsy karamina anareo any. Zahay tsy karamina anareo any. Aminanareo any, anareo ampitahorina. Anareo maneky ampitahorindreo. Izy koa anareo matahotra anareo, anareo fa esclave-ndreo, fa tsy zahay andafy aty. Tsy zahay andafy aty. Azonareo tsara zany? Zaho Luc Hervé zaho voanalohany Malagasy nanompa mpitondra fanjakana Malagasy tanatin'ny Facebook ty. Zaho Luc Hervé voalohany. Zaho voalohany. Nanompa mpitondra fanjakana malagasy, nanompa Andry Rajoelina, ary zaho mbola masaky miteny Andry Rajoelina tengoneninao anao le namboarazana anao. Zaho mbola voanalohany nanompa Praiminisitra Ntsay Christian boaka avaratra iny hoe tengoneninao anao le namboarazana koa anao Ntsay Christian mbola zaho voanalohany ary mbola ompaiko ndraiky tengoneninao anao Andry Rajoelina le namboarazana anao Bory zany amboa lambo ty. Ary mbola ompaiko ndraiky koa tengoneninao anao Ntsay Christian le namboa razana pory boka avaratra aty. Anao Ntsay Christian fa misy firy taona nitondrasanao eo anao ministre praiministre misy firy taona na praiministre pory anao le namboarazana boka avaratra aty Ntsay Christian ty bory zany amboalambo ty. Keniana nareo? Anareo Malagasy minaneman'ny porinareo, minankindindren'ny porinareo a Madagascar ao, matin'ny mosary, sasany fa lavolavo, de hoe anareo mila andeha hanely tsaho hiteny fa hoe a anareo andafy any. Zaho Luc Hervé za tsy matahotra pory Andry Rajoelina pory nareo kindindreny le namboarazana bory zany amboalambo eo Zaho Luc Hervé zao tsy matahotra pory Praiministra pory nareo boka avaratra io le namboarazana pory io. Teneno amin'i Andry Rajoelina, teneno amin'i Ntsay Christian, mandefa fitoriana amin'i Luc Hervé. Raha ohatra lehilahy Andry Rajoelina ndraiky Ntsay Christian ndraiky gouvernemanta jiaby reo jiaby membre pory anatin'ny gouvernemanta lelamboarazana pory reo na ministre boka aminay boka Mahajanga ao reo teneno amindreo mandefa fitoriana am fa mandefa fitoriana am gouvernemanta frantsay Mitory an'i Luc Hervé, raha ohatra lehilahy volaniko, zaho Luc Hervé zany, zaho Luc Hervé, zaho miteny an'zany, anao Ntsay Christian le namboarazana pory boka avaratra io, Ntsay Christian, anao Andry Rajoelina, bory zany amboalambo le namboarazana pory io. Anao Andry Rajoelina nangataka nationalité frantsay andana miaraka amin'ny ambassade malagasy mametraka fitoriana mikasika an'i Luc Hervé. Raha ohatra lehilahy volaniko, zaho miteny an'izany zao, raha ohatra lehilahy ianao Andry Rajoelina, Nosoran'ny mamanao menaka. Anao koa Tsay Christian raha ohatra anao lehilahy nisoran'ny mamanao menaka. Anareo jiaby membre ny gouvernemanta malagasy raha ohatra anareo lehilahy andana miaraka amin'ny ambassade malagasy pory nareo io malagasy pory nareo jiaby Andafy eto en France eto andana mametraka fitoriana na ny Luc Hervé aloha Zaho Luc Hervé aloha torio raha ohatra lehilahy Zaho Luc Hervé aloha andana torio Le namboarazana anao Ntsay Christian, Praiminisitra ny governemanta boaka avaratra, le namboarazana anao Andry Rajoelina, le namboarazana anareo ndraiky fianakaviana porinareo, alohany mandeha mitory aloha jerevo tsendriky aloha vahoaka malagasy, jerevo tsendriky aloha vahoaka malagasy. Fa tsy aminay aty anareo miaraka amin'olo irirainareo fa hoe an anareo boka andafy any zay aty ma reninareo tany tany misy anay aty karaha tany tany minanenganina aminanareo a Madagascar any. Zao ndro nampianatra malagasy manompa anatin'ny facebook ty fa mbola tsary misy mpitondra na ambassade malagasy ambassade pory reo reo ambassade borizano pory reo le namboarazana pory hova-mboalambo reo masaky mitory anakay aty andafy aty aty am France aty. Volanareo, volanareo malagasy anaovandreo fety anatin'ny ambassade malagasy ao eto am France eto. Volanareo anaovandreo fety. Anareo mihinane manipory nareo, anareo malagasy mihinane manipory nareo any, volanareo anaovandreo fety anatin'ny ambassade malagasy ato. Andalo mandeha mitory any Luc Hervé raha ohatra lehilahy ivolanko Christian Fakandro le namboarazana boaka avaratra eo le namboarazana anao Christian Fakandro eh le namboarazana anao Christian Fakandro eh le namboarazana koa anao Andry Rajoelina eh raha ohatra lehilahy misy lataka anao anareo roa ireo lehilahy malemy Misy lataka marina, andalo mandeha mitory e. Rafozan'i Andry Rajoelina, rafozan'i Andry Rajoelina nanao. Trafic volamena ta Comore. Manina anareo malagasy anareo mangina. Le problème nareo malagasy le problème nareo malagasy anareo maneka apata ampitahorina raha fa misy raha karaha zany a horohoroina karaha maire nareo boka Diego io maneka ampitahorina a Zaho ataondreo menace de mort zany teneniny maire nareo. Izy kombia ma anao maire Jean Luc anao tsy ho faty. Anao mieritreritra zikovina anao tsy ho faty. A? Zikovina. Zany problème zany problème nareo malagasy. Fatahorana anareo io asehonareo aboakanareo amreo mpitondra fanjakana tsy manjary maty pory reo reo ndro tokony matahotra anareo fa tsy anareo ndro matahotra anandreo hitanareo zao Luc Hervé io zao tsy matahotra reo mpitondra fanjakana malagasy reo e zao tsy matahotra pory anao Andry Rajoelina, zaho tsy matahotra pory anao, anao naturalisation, anao nangataka taratasy vazaha, fa zaho Luc Hervé za tsy nangataka ananio, zaho tsy matahotra pory anao, Ntsay Christian, Praiminisitra ny governemanta malagasy lenamboarazana boka avaratra io, anao timbaviko lenamboarazana boka avaratra io, zaho tsy matahotra pory anao. Oka zava-tsara pory aminao ary oka zava-tsara pory aminao Andry Rajoelina oka zava-tsara pory aminao Ntsay Christian fa nareo tsy mahaleo mampigadra anakay zao Luc Hervé raha mbola eto en France eto anao Andry Rajoelina Ntsay Christian miaraka am gouvernemanta porinao Anareo tsy maleo mampigadra anakay raha mbola zao eto am France eto. Raha mbola zao eto am France eto anareo tsy maleo mampigadra anakay. Ary zao tsy azonareo orohorohina. Satria zao tsy malagasy karaha Madagascar any reny ampitahorinareo satria reo bado reo vendrana fa zao Luc Hervé zao tsisy atahorako natao Emmanuel Macron filoham-pirenena frantsay io nata Emmanuel Macron filoham-pirenena frantsay io Io tsy atahorako. Io tsy atahorako. Io tsy atahorako io. Zay raha ambarako anareo, ary ambarao tsara anatin'ny taranaka anareo, anareo mpanano politika malagasy, anareo misy havanareo mipetraka andafy eto reo, ambarao tsara Luc Hervé ty, Zaho tsisy raha atahorako raha mbola eto am France eto. Zaho tsy Rakoto vazaha. Zaho tsy Rakoto vazaha. Ary raha mbola hoe fonja la prison la France tsy atahorako. Zaho fa tao. Zaho fa nigadra tanatin'ny la prison la France ny Toulouse ty. Zaho tsisy atahorako. Ary tsy mbô misy androny. Tsy mbô misy androny le olona France ty manala Manala anakay am France eto na ino zaka ataoko eto na za mamono olo na za manompa olo na ino zaka ataoko eto tsy mbô misy androny gouvernemanta frantsay maleo manala anakay am France eto mandefa anakay a Madagascar any tsisy androny zay raha ambarako anareo tsara. Anareo fa zatra hoe an! Anareo mipetraka andafy any an! Anareo mipetraka andafy any! Misy raha ty ambarako ty. Ary ampitapitao am général bomba. Misy raha ty ambarako ty ampitapitao am général bomba fa zaho mitady adiresiny hipetrainy ndraiky hipetrainy zanakany eto a Toulouse eto. Ampitapitao am général bomba hoe Luc Hervé mitady tany misy adiresinao hipetrainao am a Toulouse ao io miaraka am zanakanao havanao mipetraka a Toulouse ao io Luc Hervé mitady an'io adiresy misy anao io. Anao général bomba zao mitady adiresy adiresinao ndraiky zanakanao mipetraka Toulouse eto fa raha fa azoko io ho filmeko iny zavatra ho andalo anao général bomba ty la France ty tsisy tanindrazanao Toulouse ty ty tsy tanindrazanao. Ambarako anao tsara zany général bomba zao mitady ary anareo jiaby malagasy mipetraka Toulouse raha ohatra mahay adresse nio général bomba io trano général bomba io angataiko ameo anakay. Angataiko ameo anakay fa eto eto a Toulouse eto reniko fa misy io tranon'io général bomba io miaraka ny zanakanazy eto havanazy eto ameo anakay ze anareo malagasy mipetraka a Toulouse eto manana renseignement mikasika an'io ameo anakay fa ho asehontsika ho asehontsika am général bomba fa izy tsy manana fanjakana eto andafy eto a Toulouse eto. Anao général bomba mbola ho azoko adresse-nao, adresse-n'ny fanananao zanakanao mipetraka Toulouse eto. Fa ho hitantsika izy. Azonao tsara Général Bomba, misy raha ambarako anao ty. La prison la France mbola tsara mandritra fiainana Madagascar ao. Azonao tsara Général Bomba, la prison la France ty Tiako, tiako, tiako ary tsara paradisa amin'anakay mandilatra fiainana mahazo vahoaka malagasy a Madagascar ao io. Zao tsy atahorinareo, zaho fa tao, zaho fa nena tao, tsisy atahorako momba an'izany ary zany mahatonga zaho mbola eto, za manompa anareo le namboarazana pory anareo. Anao Andry Rajoelina, anao Ntsay Christian, ompaiko am razanao anao Ntsay Christian. Anao ma iza? Anao Ntsay Christian, anao ma iza? Anao Andry Rajoelina, anao ma iza? Anao Général Bomba, Korotamby, anao ma iza? Eto tsy Madagascar, eto la France. Anarako Luc Hervé fa anarako tsy Rakoto vazaha. Anarako Luc Hervé, zaho Luc Hervé fa anarako tsy Rakoto vazaha. Rakoto vazaha. Anao ma iza? Andry Rajoelina, anao ma iza? Ntsay Christian, anao ma iza? Général bomba pory, Rakoto vazaha borizano pory amboalambo io, anareo ma iza? Pouvoir anareo tsy miasa am France eto. Pouvoir anareo tsy miasa am France eto. Pouvoir anareo a Madagascar any. Manindrinindry le reny kely saina reny, kely atidoha reo, andeha kadikadalay pory nareo reo, fa pouvoir nareo tsy miasa am France eto. Hafatra ty mandeha aminao. Anao Somaila Barabasy, anao aza maneky ampitahorindreo hoe ah misy fitoriana an, misy fitoriana any an, de hoe vadinao mangorohoro, vadinao iny e vazaha e, vadinao iny e vazaha e, eto tsy Madagascar eto ay. Eto tsy Madagascar eto. Somaily Barabasy eto tsy Madagascar eto. Teneno am vadinao ino ma mampangororona anao e. Anao mangororo Hainao kamo manko matetiky a olo tsy mahay lalàna, olo tsy mahay lalàna no mangorohoro. Fa zay eto am France eto, zay tsy horohoroina pory e. Tengoneninareo anareo governemanta malagasy le namboarazana reto eh! Raha ohatra anareo navita tokony vitainareo tamin'anakay aloha fa matoa anareo tsy mavita dikan'izany tsy ho vitanareo na oviana na oviana. Eto tsy Madagascar eto horohoroina anareo a Madagascar any zany mahatonga anareo io faiblesse nareo Aboakanareo, ino ma faiblesse nareo? Hoe anareo maneky ampitahorina, anareo maneky ampitahorina, anareo maneky a! Jerevo, misy raha raiky ambarako anareo, hitanareo tam base Tuliar tary? Hitanareo base Tuliar a? Base Tuliar, nanino reo tsy naneky? Ino raha nataondreo? A! Ino raha nataondreo ro tam base Toliara tary tsy naneky? Ino raha nataon'ny fanjakana malagasy? A! Tsy nangina vavandreo? A! Tsy nangina vavandreo? Ndraiky ireo olo reny niteny hoe raha ohatra misy olo samborinareo hoy aminay eto, ho hitanareo fa potika Toliara ty. Tsy nangina vavandreo? Nangina vavandreo. Reo tsy nasaky nanano raha satria haindreo tsara fa hoe reto olo reto reto vonona marina, reto hiady ary ho sarotra raha ohatra reto miady eto, atsika hiady amindreo. Tsy nangina vavandreo, nanino Andry Rajoelina tsy nandefa olo nandeha am base Tuliar any, nanino Christian Ntsay le namboarazana boka avaratra io, io borizany amboalambo io mbola ho ino ambany andro io, nanino izy tsy nandefa olona andeha am base Toliara? Zay le hoe fatahoranareo io, io mitsy no anararaotandreo anareo vahoka malagasy, fa io tsy miasa aminanakay, io tsy miasa aminanakay, anao Somaila Barabasy, anao mitenena, anao mitenena, anao Somaila Barabasy, ary teneno am vadinao Ambelany fa tahorana mangitakitaka karaha vangon'ny bemangovitra io eh zao vadiko ah zao vadiko anao madame Somaila Barabasy ambelanao io anao olo tsy mahay raha ma anao ne am tanin'ny vazaha eh ok azava tsara aminao zany madame Somaila Barabasy anao ne am tanin'ny vazaha tsy Andry Rajoelina nangala Somaila Barabasy boka tany ta Mayotte tany Tsy Christian Ntsay, tsy Jocelyn nangala Barabasy boka tany fa anao, anao nangala izy. Ok azava tsara zany madame Barabasy anao ndro nangala izy fa eo anao mpitahorina hihihihi io manko mahavoa anareo, anareo koa tsy nianatra a! Anareo karaha van vendravendrana. Fa eto andafy eto Macron ny vangoandreo tefaka. Macron. Bokao misy raha raiky koa ambarako. Kemi Seba. Hainareo Kemi Seba? Passeport français nidorany teto tam France teto. Kemi Seba. Izy tsy nigadra. Passeport français nidorany Kemi Seba tam France teto. Izy tsy nigadra. Ok azava tsara aminanareo olo anaovanareo fampirorohina io ataonareo amin'olo fanovanareo azy fa aza ataonareo amin'olo jiaby le namboarazana anareo Ary le namboarazana jiaby reo, reo jiaby, reo jiaby, reo jiaby mpiasany ambassade malagasy reo, le namboarazana jiaby reo jiaby, reo ne mpiasany ambassade malagasy reo. Manino reo tsy masaky tsy masaky mi porter plainte am Luc Hervé? A! Manino ambassade malagasy am France eto tsy masaky mi porter plainte am Luc Hervé? Satria haindreo tsara. Haindreo tsara fa Luc Hervé zany tsy azo idididirana zany. Zaho tsy Rakoto vazaha. Zaho tsy Rakoto vazaha. Zaho tsy Rakoto malala. Zaho tsy Rakoto vazaha zaho. Oka zava-tsara pory zany. Tengoneninao anao le namboarazana Andry Rajoelina. E tengoneninao koa anao le namboarazana koa anao Ntsay Christian. E tengoneninareo anareo jiaby. Ambassade malagasy en France eto. E le namboarazana anareo koa. Vola malagasy andeha anaovanareo fety anatin'ny ambassade ao. Volan'ny malagasy anaovanareo fety anatin'ny ambassade malagasy. Le namboarazana pory bory zany amboa lambo reto. Tengoneninareo anareo. Zay aza kodokodrabay porinareo. A! Tengoneninareo anareo volaniko le namboarazana ambassade malagasy le namboarazana tsy haiko ianarandreo. Zay aza menomenasenareo, zay aza ororoenareo, zay aza pitaoroporinareo le namboarazana ambassade malagasy reto. Anareo ambassade malagasy am France ato, eto, eto, eto. Ambassade malagasy en France eto le namboarazana anareo zay aza ororoiporinareo anao Andry Rajoelina anao ndro nangataka nationalité frantsay fa tsy zao zao tsy nangataka nationalité frantsay le namboarazana anao Andry Rajoelina anao koa Ntsay Christian le namboarazana anao anao koa Jocelyne Anao koa Jocelyne, anao koa Lena Amboarazana anao, izy koa anao tsy faly avia am France eto anao, anao mitory, avia eto anao za mijery anao, izy koa anao tsy mahazo tefaka anao anatin'ny tribunal eo, zaho tsy matahotra gadra porinareo, zaho Luc Hervé tsy matahotra ananzany, zaho fa nigadra ta Toulouse teto, apodiko ndraiky, zaho tsy matahotra gadra porinareo, zaho Luc Hervé fa nigadra ta Toulouse teto, Tsy nahafaty anakahy. Anatin'ny prison ao. Prison Toulouse ty mbola tsara mandilatra ny fiainanareo à Madagascar any. Eto tsy manefa rano, eto tsy manefa jiro. Eto misy télé, eto misy canal plus jiaby. Anatin'ny prison ao. Misy téléphone, misy toaka, misy jamala. Zaka jiaby zany misy. Etengoneninao anao Andry Rajoelina, etengoneninao anao Ntsay Christian le namboarazana ny nareo roa ireo. Le namboarazana ny nareo roa ireo. Fa na ho avy any taona ny volana tsy maintsy miongana fitondrana an'i Andry Rajoelina ndraiky Ntsay Christian. Fa misy firy taona? Firy taona? An ia Ntsay Christian io izy praiminisitra firy taona fa misy firy taona ino raha ny vitany le namboarazana Ntsay Christian nareo io ino raha ny vitany Ntsay Christian porinareo le namboarazana boka avaratra io ambany andro io ino ambany andro za fa niteny izy io ambany andro Ntsay Christian io io la famille Ntsay ambany andro izy io io borizany ambany andro Valy votaka, valy votaka aminanareo any karaha Jocelyne Pory lenamboarazana iny. Jocelyne Pory lenamboarazana iny, Jocelyne Pory Maxime lenamboarazana iny. Iny karaha Jocelyne Maxime Pory lenamboarazana iny, borizano pory amboalambo iny. Fa misy firy taona mipetrahin Ntsay Christian eo? A? Ino raha nataony? A! Ino raha nataony? Dia hoe miteny hoe aa anareo mipetraka andafy any a a Somaily a Somaily ary menomenacendreo basy vadin'i Somaily koa hehehehehehehe za malahelo vadiko oh vadin'i Somaily anao ma mitapy anao mitapy anao a Andry Rajoelina nitondra nitondra Somailina taty sa Ntsay Christian sa Jocelyne nitondra izy taty? Sa anao? Eto am France eto vadin'i Somaily eto eto tany misy lalàna eto eto tsy Madagascar eto eto tsisy olo andeha angalingalaina zany ahondrana anatin'ny karana ahondrana anatin'ny anatin'ny. Anatin'ny ino bar zany hitanareo bar bar zany Mayotte iny aondranandreo mandeha any Comore any eto tsy miasa an'izany eto eto tsy miasana an'izany eto a eto tsy miasana eto tsy mi-passer raha karaha zany eto eto tsy mi-passer a Macron nivangoandreo tefaka nivangoandreo tefaka ino raha na ino raha nandalo a Kemi Seba, Kemi Seba, Kemi Seba. Jerevanareo Kemi Seba, passeport français nidorany teto, teto nidoroiny teto, tany France teto. Izy tsy nigadra. An? Eh anareo, anareo mila mangala olo draba, olo jiaby mila kotrokotrabainareo, satria anareo Madagascar any, man, toetsairana, toetsainareo io fa Fa reraka anareo fatahoranareo io mahatonga anareo ka anareo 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 ataony mpitondra fanjakanareo reo malagasy pour le namboarazanareo le toetsainareo fatahoranareo io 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 ndro amahatonga anareo anareo ambanimbaniandreo anareo anareo hitandreo ha gasy reto reto matahotra reto reto matahotra reto fa io tsy gasy jiaby zay andafy eto zaho zaho tsy zaho tsy azonareo kadikadalay porinareo a fa raha ambarako foana ty hafatra ty anareo ze malagasy mahay ay tany misy ty tany petrainy ty zanakany ty Ty général bomba ty à Toulouse eto ty mba tiako amenao amenareo anakay le adresse satria reo reo raha tsy attaquer-tsika anatin'ny tranondreo ao reo zanakandreo reo havandreo reo reo tsy mety tsy mety tsy mety mi-calmer reo. Fa nareo ze malagasy mahay hoe ary zaho mahay adresse aiza tany ty petrainy ty havan'ireto zanakandreto général bomba ty ameo anakay fa reo hidirantsika anatiny ao fa raha tsy hidirantsika anatiny ao reo reo tsy mijanona zaka ataondreo Tsy mijanona zaka ataondreo io. Ameo anakay. Zao miamby an'izay. Zao miamby an'izay. Fa ty prison la France ty volaniko. Prison la France ty, ty paradisa mandilatra Madagascar any. Aleoko zaho migadra anatin'ny prison la France ty mandrapahafaty ke zaho andeha hiaina anatin'ny fiainana mahazo anareo a Madagascar any. Ok azava tsara zany. Apodiko aminareo ndraiky, am prison la France ty anao mahazo mividy télé, anao mahazo frigo, anao mahazo vidy chaîne Jiro gratuit, canal plus reo canal plus jiaby, hitanareo canal plus jerevanay jiaby reo, abonnement reo, reo gratuit, anao mahazo mividy vary, anao mahazo mividy poulet roti, zegny zaka tianao azonao am prison la France, prison la France ty miadana mandritra fiainanareo a Madagascar any. Zaho fa tao. Zaho Luc Hervé zaho fa tao, zaho fa nigadra tao. Haiko zaka zany. Prison la France ty tsisy gadra zany maty. Misy fanafody, misy docteur ao, misy fanafody, misy hopitaly. Raha ohatra zany jiaby ilainareo. Misy docteur, misy fanafody, bôjo. Hopitaly bôjo anatin'ny prison la France ty mahazo manontany olo anareo raha ohatra anareo tsy matoky an'izany. Aza horohoroinareo zahay. Mazava tsara zany, mazava tsara zany fa misy firy taona volaniko io io praiministra io tsisy raha vitany, lohanazy be. A! Tsisy raha vitany io praiministra boka avaratra lena amboarazana io. Tsisy raha vitany Ntsay Christian boka avaratra lena amboarazana io. Raha ataony eo a! Manambady. Na vady kely, vady kely, vady kely, vady, tsisy tany tsy anaovany vady kelinazy a, ndraiky hozatranazy kely. Tsisy tsy tany tsy anaovany vady kelinazy ndraiky hozatranazy kely. Io Christian tsy hay porinareo io, le namboa razana boka avaratra io, kely hozatra io. Tss. Zay za kodrokodrabaina pory zay e. Anao barabasy anao mitenena anao mitenena anao aza kadikadaly aindreo zay raha ambarako anao Jocelyne nao zany tsy maha tsy mahasaky miteny andafy eto Jocelyne zany misy dossier nazy maro maloto Jocelyne nao io anao barabasy anao mitenena fa anao aza kadikadaly ain'olo anao madraba Tss! Tengoneninareo anareo.